Mahakasika izay fahatsiarovana izay hatrany dia naneho ny hevitra mikasika ireo daty manan-tantara nanamarika ny antoko monima izay niforonin'ny tompoko lahy Monja Jaona nasian'ny andriamatoa Monja Roindefo resaka tokoa ny mikasika ireo tolom-panafahana nifanesy teto amin'ny firenena sy ny mikasika ny taolam-balondrainy izay miteraka resa-be amin'izao fotoana izao ary ny fanadihadiana. Tsy ny famindrana ny taolam-balon'ny tompok'lahy Monja Jaona ny tokony hiadivana hevitra. Fa raha tena titran-drazana isika malagasy dia tokony karoana ny fomba entina hanomezana voninahitra azy noho ny zava-bitany hoy andriamatoa Monja Roindefo filohan'ny antoko monima raha nanome ny hevina mikasika ity raharaha izay miteraka resabe ity. Raha misy ny fahatsapahany ny vahoaka malagasy dia anjara ny vahoaka malagasy no mitaky hoe inona tokoa moa zany a mitoerana tokony ametrahana ny titandrazana sahala amireny ka azo atao tsara ny aty hevitra hoe ho asiana tsangam-bato ve mahakasika azy eto Antananarivo misy lalana ve ampitondraina ny anarany zany dia marika ny fanomezam-boninahitra ny olona otreny. Kely finoana kosa ny antoko monima mikasika ny fifidianana izay voizina ombienyombieny fa amaolana eto amin'ny firenena. Betsaka ny atao hoe zavatra tsy mandeha eto amin'ity firenentsika ity ary vao maika amin'ny krosy fara ka move inona move le fifidianana zay eritreretina sy azakazahany rehetra amin'izao fotoana zao a tena tsy ho ohatra ny fifidianana tamin'ny telo ambifolo sy roa arivo ka mbola tsy maritoerana foana ny firenena mandrakakehitriny fa tena amaha olana tokoa amahany fahantratsika amahany fahantrany vahoaka malagasy. Namoaka ny heviny andriamatoa Monja Roindefo mikasika ireo tolom-panafahana ny fanesy teto amin'ny firenena. Ho an'ny antoko monima zany a dia vanim-potoana lehibe tokoa ary ho an'ny vahoaka malagasy satria isan'ny ny takina ny fahafahana ny takina ny fanovana teto amin'ny firenena ny tolona natao tamin'ireny raika amin'ny fitopolo ireny. Ny tsara mpahatsiahivana fotsiny koa angamba rehefa mahatsiaro ny andro toy izao a dia tsy tamin'ny raika amin'ny fitopolo ihany koa no teraka ny etaeta ny vahoaka malagasy hoe anova ny rafi-pitantana mpanjakana teto mba isiny zany hoe fampandresena ny fitiavan-tanindrazana zany a ka nitolona tamin'ny raika amin'ny fitopolo dia itohi ny tolona zay efa nataonareo tia tanindrazana tamin'ny sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo. Mikasika ny asanosahany antoko monima dia nomarian'andriamatoa Monja Roindefo fa nanangana tsangam-bato lehibe ao ampanihy ny antoko ary nomena ny asina mendrika azy ireo mahery fon'ny firenena. Mbola misy kosa nefa ny taolam-balin'ireo mahery fo tavela ao anosy lava mahery ny enjato ka misy ny ezaka ataony antoko hamerenana azy ireo amin'ny fahasandrazany.